dia mbola hampitomona ao amintsika hatrandriavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Ny ten'Andriamanitra izay iangantsika ka nany afatra amin'ity anio ity dia arak'izay hita ao amin'ny filazantsara nosoratan'ny Jaona toko 9 ny andininy 4:30. Jaona toko 9 ny andininy 4:30. Hoy Jesoa: koa raha ny zanaka no hahafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Izany teny nambarany Jesoa zany araky ny hitantsika eo amin'ny toko 9:130 tapany voalohany dia teny nataony tamin'ireo jiosy izay nino azy, jiosy izay nino an Jesoa. Kanefa rehefa mamaky an'ilay tantara ianao, rehefa nanambara ny marina tamin'ireo jiosy ireo Jesoa, dia niseho ny nafenina fa ay mpino sandoka, ay mpiatsara velatsy mody miseho mpino an Jesoa kanefa zanaky ny devoly. Ery amin'ny andininy 4:70 tapany voalohany ahoana hoy ny tenin'i Jesoa? 44 tapany voalohany: ianareo avy tamin'ny devoly rainareo. Nino an Jesoa? Ay izy reto zanaky ny devoly. Alahady 3 amin'ny Karemy anio. Mazatra antsika ary marina lay fomba fiteny hoe rehefa tonga ny Karemy dia fandinihan-tena ho an'ny kristianina tsiraray avy zany. Kanefa aoka tsy ho fandinihan-tena fotsiny fa mba ho tena fandinihana ity Karemy ity ho anao. Ianao zay manatrika ity fotoana ity manko mety ho kristianina sandoka, mety ho kristianina mpiatsara velatsihy, dia tsy maintsy ho ambarany Tompo aminao ny tena fandinihana mba hahafahanao mandiny tena. Dia araka ny vavaka izay natao teo am-piandohany fampovavana hoe tsy ho tahaka izay nidiranao eto ny voanao eto. Omeny Tompo anao ry havana ity fotoana ity mba ahafantaranao tsara ny tena fandinihana, ary matody Jesoa nilaza hoe koa raha ny zanaka no hahafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Dia tena marina izany zavatra lazainy izany. Nahoana moa nilaza Jesoa hoe raha ny zanaka no hahafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo? Misy fatorana ao zany. Ary ny andininy 4:30 amin'izay nivakina atao amin'ny Jaona toko 9 no lazany Jesoa an'ilay fatorana. Jesoa namaly azy hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa. Inona ny dikan'io isika tamin'ny heriny? Fanambarana miezinezina. Mana fanambarana miezinezina indray Jesoa eto. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa fa izay rehetra manota dia andevo ny ota. Nisy fampianarana efa nomeko anareo momba ny ota ho fintinitro izany fampianarana izany eto am-piandohana. Ny ota dia asa, ny manota miasa, ny mpanota mpiasa. Araka ny lioka toko 10:7 ny mpiasa dia mendrika handray ny karamany, ny karamany ota dia ny fahafatesana. Ary io ota io rehefa tsy bebahana
dia hitarika anao any amin'ny fahaverezana mandrakizay. Fa raha milaza Jesosy Kristy manao hoe izay rehetra manota dia andevo ny ota, ilay voambolana hoe andevo dia voambolana fampiasa eo amin'ny rafim-piarahamonina anankiray teo amin'ny tantara. Saingy amin'izao vanim-potoana eny antsika izao a, ilay voambolana hoe andevo tsy tena azon'ny olona tsara, tsy tena takany ny heviny, fa dia izay zany andevo. Hampiasa voambolana sy fomba fiteny mifanaraka amin'ny zava-misy ainantsika ankehitriny aho, hanazavako aminao ny amin'ny atao hoe ota, manampy an'izay efa nomeko teo. Tiako azonao tsara izy io, ahatonganao tsy ho kristianina sandoka intsony, ahatonganao tsy mpiatsara velatsy intsony. Ny ota dia tsy asa fotsiny ry havana, fa orinasa mihitsy. Raha ny vanim-potoana ianantsika ankehitriny, ilay orinasa atao hoe ota dia mitovy amin'ny antsoina hoe société anonyme. Orinasa tsy mitonona anarana natsangany devoly. Amin'ny maha orinasa azy dia manao tolotrasa io orinasa io mba hampidirana mpiasa, so ihany fa tsy vakineto ireny tolotrasa ireny. Manao tolotrasa izy hampidirana mpiasa, ary satria ny devoly no nanangana izany orinasa izany, dia mazava ho azy fa feno fitaka sy lainga ao ambadik'io orinasa io. Rehefa tafiditra ao ilay olona amin'ny alalan'ny fanaovana ota anankiray monja, ota ray monja dia tafiditra ao anatin'ilay société anonyme ianao. Rehefa tafiditra ao ianao dia ahita fa aizy ity tsy société anonyme fotsiny, fa société secrète, fikambanana miafina. Rehefa tafiditra ao ianao ka hoia hoe amin'ny alalan'ny ota anankiray monja, io orinasa io rehefa mampiditra mpiasa dia tsy mba misy an'izany atao hoe essai, fa rehefa niditra ny asa ao tonga dia mpiasa raikitra, tonga dia manao contrat indéterminé. Avy hatrany zany raha vao miditra ao ianao dia manao sonia pacte amin'ny devoly, ary ny ainao, ny ranao no anaovanao fanekena hidirana ao amin'ny orinasa io. Dikan'izay dia zao, sarotra aminao ny midémissione, sarotra aminao ny mivoaka ao amin'ny orinasa io. Mahatonga an' Jesosy ilaza fa raha ny zanaka no afaka anareo, ho afaka tokoa nareo, izy rery ihany no mahavita mamoaka anao tao amin'ny orinasa io rehefa manaiky démissione ianao. Ho ampiko ianao mba hahay mandinika tsara ary tena fandiniana mazava, ahatonga anao edry ino zany zavatra mitranga amin'ny fiainako zany, ahafahanao manapa-kevitra hoe zay efa niala tamin'ny orinasa io fa va miditra amin'ny orinasa hafa. Ny société anonyme matetika satria tsy milaza anarana izy dia misy tompony, ary matetika tsy fantatry ny olona ilay tompony ao ambadika ao. Ny société anonyme, la orinasa atao hoe ota, dia misy tompony efatra ao ambadika ao. Ireto avy ireo tompony orinasa atao hoe ota: Lucifera, Belzebuba, Satana ary ny devoly. Hoazavaiko mba ahafana manampy anao hoe tena mandinika. Raha misy makafanahy ianao hiditra ao amina affaire louche, dia Lucifera izay no mitarika anao. Lucifera izay no manao ny recrutement sy manao ny entretien ka hahatonga anao ho mpiasa ao anatin'ilay orinasa. Tadio tsara zay raha ohatra ka miditra ao anatina affaire louche, zany hoe affaire maizimaizina, tsy mazavazava ianao, dia Lucifera izay ilay
miseho eo ka manao ny recrutementanao. Raha ohatra kosa ka Belzébuba no manao ny recrutementanao ka manao ny entretien, midikany hoe Belzébuba dia tompon'ny lalitra, seigneur des mouches. Zay ny dikany hoe Belzébuba, seigneur des mouches. Ka raha ohatra Belzébuba no manao ny recrutement ka mampiditra anao piasa, dia ohatrany belle izany ny zavatra asehony, kanefa mibobaboba ianao rehefa tafiditra ao. Ohatrany mahafinaritra ny maso, ohatrany mahafinaritra ny sofina, ohatrany manaitaitra ny vatany zany ny zavatra asehony ianao, fa noho n'izay ianao tafiditra ao dia mibobaboba, mibabababa, mibebibeby, mirepirepo, miraparapa, mirery, lasa tsy tompo mitenanao intsony ianao rehefa Belzébuba no napiditra anao ao. Ny sasany aza rehefa tratrany Belzébuba mieboebo, zay ndray ny ataony. Ny tena loza dia ity: rehefa Belzébuba napiditra anao ao dia omeny ny toetran'ny lalitra ianao, omeny ny toetran'ny lalitra ianao satria seigneur des mouches. Ina ndikan'izany? Asainy miverimberina ao amin'ilay ota ianao tahaka ny lalitra mahita nana. Ampiasaiko mihitsy zay, len'le nana le mibibaka tsara reny, dia tadio fa isaky ny manoto ianao zany iva hoe io ota io ihany mbola hiverimberenanao, dia tadio fa inona ianao zay? Lalitra miverina any amin'ny mila mazava tsara aminao le resaka. Indraindray matsy le kristianinao ia tsy tena mazava amin'le izy tsy hitany fomba fandinihan-tena, iza marina izy ahoana ny ataony, fa zany no ataony rehefa Belzébuba no mamely azy. Rehefa ao anatin'ny fiainanao kosa ianao ka lany andro miapanga olona manamary-tena amin'ny fahadisoana nataonao ary tsy mety miaiky eloka, ny afatrano ny diso, ianao marina mandrakariva, mpamitaka, mpandangy, rehefa zay no tranga eo amin'ny fiainanao, Satana indray zay no manao ny recrutement. Rehefa tratrany Satana ianao dia tsy mety tana ianao, rehefa tratrany Satana ianao dia tsy mahatandamba ianao. Zay Satana. Fa rehefa ao anatin'ny fiainanao kosa ny tsy manao fa tsy manakorotana ianao, mampisaraka ny aty sy ny aroa, mampiady olona, mampiditra azy anatina gidragidra, rehefa zay kosa no mitranga tiady, dia ny devoly zay no manao recrutement anao. Ary rehefa tratra ny devoly dia voly. Fantatrao na te voly? Hay, manino zany tanako zany, manino zany tongotra zany? Voly. Rehefa tratra ny devoly dia voly. Ary rehefa azo ny devoly dia volosany na velesiny, itsy isy resaka, vita ianao. Fa izao tadidio, raha ny anankiray amin'ireo no nanao recrutement anao, tafiditra ao ianao dia tonga le anankitelo ambiny amely anao, io automatique io, mody sary ny anankiray fotsiny no mipoitra, fa raha vao militra ianao dia ny anankitelo avy hatrany dia mamely. Tsy tafavoaka ianao raha tsy Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra no manafaka anao. Zany hoe ny démissionna amin'ilay orinasa atao hoe ota, mba hanesorana n'ilay pacte, ilay fanekena nataonao, fa miditra kosa amin'ny orinasa anankiray izay tsy maintsy anaovanao alliance vaovao miaraka amin'ilay tompony orinasa vaovao ao amin'ny Jaona voalohany toko voalohany andininy fahafito. Jaona voalohany toko voalohany andininy fahafito. Misy orinasa anankiray izay tsy maintsy hidiranao, tsy maintsy ho iaho raha tonga teo afaka amin'ilay orinasa namitaka sy nampijaly ary nanapotika ny fiainanao ianao. Vakio kely ange ny andininy fahafito amin'ny anaran'ny Tompo. Io dia
mazava tsara ny voalazan'ny tenin'andriamanitra fa ilay orinasa vaovao izay hidiranao rehefa miala amin'ny orinasany devoly satana belzebuba ary losifera ianao dia ilay orinasa antsoina hoe mazava tsinanana fa vezany mazava no miposaka eny atsinanana ny orinasan' Jesosy dia mazava tsinanana ny anarany raha mandeha amin'ny mazava tsinanana isika tahaka azy ao amin'ny mazava tsinanana dia manana firaisana isika ary ny ra tadio zay ny ra ny Jesosy zanany no manadio atsika ho afaka amin'ny ota firy ny ota rehetra indraindray manko misy kristianina na vita adalana be na nimba zavatra be de be dia matsaro teny izy tena tsy mety ny nataoko vomafy aty dia manamely tena dia tsy samyseho masoandro devoly koa moa belzebuba indrindrandrindra satria seigneur de mouche inona nataony lalitra dia amin'izao fotoana izao moa zatra ny tanora manao an'le écouteur iny dia mibitsibitsika ao anatin'iny écouteur iny tsy anga zany zay sorona ny bitsibitsika am'le écouteur iny le devoly ianao ange olona tsy manjary ange anao zavatra ena ange ty zavatra nataonao ampatsiroviny anao le tsy manjary nataonao dia enao marina zany marina zany vomafy aty aza miaino zay lazainy devoly aminao ka lazainy Jesosy aminao enona hoy ny tenin'Andriamanitra manana firaisana isika ary ny rano Jesosy zanany no manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra vitan'i Jesosy ny manala ny otanao ary efa nesorony zany zay nydikany hoe raha ny zanaka no hahafaka anareo jero tsara izy tsy manao hoe raha ny zanaka no hanafaka anareo fa hahafaka zany hoe ny fanafahana efa vita andray azy fotsiny ve ianao satsia miankina aminao io sisa na anapa-kevitra ianao hiala amin'ilay orinasa tsy manjary na napotika anao dia ahahafaka aminao tokoa Jesosy Kristy manao sonia an'ilay aliansa vaovao fanekena vaovao amin'ny rano io ny fandraisana fanasan'ny tompony ataon'i Jesosy sonindray mba hazonao miaina ao anatina orinasa vaovao orinasan'ny fahazavana orinasan'ny olonafaka ao amin'i Jesosy Kristy ny otanao afaka Jesosy satria nahoana satria ny otan'izao tontolo izao mihitsy ange no nesoriny Jaona voalohany toko faharoa ny andiny voalohany sy faharoa Jaona voalohany toko faharoa ny andiny voalohany sy faharoa zao no lazainy tenin'Andriamanitra anaka ory olona tsara anie zany teny zany anaka mba oviana renao mba nytenena ny ray aman-dreny an'izany farany anaka ny sasany zao vao niala tany trano briklaty zany nahazo ny sasa dia tena tsy seho Jesosy no miteny aminao anaka oh là là izany zavatra izany no soratako aminareo mba tsy hanotanareo ary raha misy manota dia manana avoka ao amin'ray isika dia Jesosy Kristy ilay marina ary izy no avitra noho ny fahotantsika ary tsy noho ny antsika ihany toizo noho ny amin'izao tontolo izao koa ny otan'izao tontolo izao aza afaka Jesosy maika fa ny otanao dia miteny aminao ny tompo androany anaka izaho tsy manameloka anao fa amin'izao sisy izao aza manota intsony amin'ity androany ity rehefa malala amin'ny tompo misy tanora zay hotokana no mpandray fanasan'ny tompo dia antefa aminareo izany tenin' Jesosy zany ho dioviny amin'ny rano ianareo
ho lasa anao fanekena vaovao ianareo hiditra amin'ny orinasa vaovao ianareo aza miverina ny amin'ny orinasa taloha intsony isy cheftenina anao fanekena eto anao fanekena anao alliance aiza le cheftenina anao fanekena nga anakiray fotsiny chef ny anakiroa reo zao anao fanekena rehefa avao anao alliance ao a tandremo sao de manondrana mba azo mipetraka zava-dehibe amintsika kristianina zany jesosy zao no mandray anao ary tadio ity fotoanandroany ity izay fivilian-dalana goavanao anatin'ny fiainanao tompona andraikitra amin'izay ianao fantatrao tsara zany zao izy lay mpanao recrutement tsy manjary fa raha vao mipoitra tonga de efa kopy anao hoe efa tsy izy tsony aho fa efa vita fanekena tamin'ny Jesosy Kristy